Atolotra anareo anio ny tantara indray miseho nosoratany Soza Marie Eolande, tantara nampitondrainy ny lohateny hoe ny mariazin'ny Kalanoro. Ireo anome aina ny tantara Iolo Siliva miaraka amin'ny Sineza, Faly ary Rakoto. Tovy Razana Mamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanajitosi. Noro zany re le ianao ty de tsy azo tenenina mihitsy ka rehefa hoe atsona de tsy manao an'izany zany fa mba manaova hoe ahoana tompoko na hoe ho avy efa mahazatra loatra mandre amin'ny fimenomenomanao ry faly mandreraka ko tady ty koa fa mbola ho leo ihany ako ka fitiavako anao nge zany ry Noro ny olo tiana ny tenenina sy anarina tsapako mantsy fa mbola betsaka ny zavatra tokony ampianarina anao eny ny anao koa angamo tsy zany foana de rehefa aleo ve anao de mitady isaraka amiko de avy eo tonga de avy hatrany de ateriko any ambanivohitra ko raha tsy hanoranao an'izay ambanivohitra io koa ako samy mitady renirenerany vilona indray zany tsy misy rarahina an'izay ataoko rehefa misaraka tsika eny ary ho hitatsika eo zany fa aleo aloha andeha hiasa fa sao de tara eto ka sady adiniko hatramin'ilay zavatra saiko lazaiko Noro mba mety manjato fangatsy ny sakafo indray nareo nahandro fotsiny indray izay ihany le tena nona be mihitsy azo ka andao aloha raha hiaraka amiko etsena de fidanako lasopy sy composé de avy eo meko vola raha hiala indray zao ny vola entin'ny Noro metsenany io hitako eto mihitsy miampy 10,000 androany fa hividy kapa mantsy fa efa simby ty anatiko ive de simba ry Noro ka tsy tiako tsony tiako omeo ary efa tsy tianao tsy mampaninona tsy maninona re Noro koty eny ary misy zavatra tiako lazaina aminao ohatry ny tena valaka be zany ry Noro ka mba otroro kely aloha fa rehefa avy eo ka tsy heninao akory ny teniko eto ary ny teninao ka entiko izy fa zao aloha faly tapahako ny voloko inona zany ho tapahako aza medaladala re ry Noro volo tsara tare tsy misy oatra azy io ko mitapahana fa maninona ka fa maninona koa nefa nitapahany tsy azoko mihitsy ka tsy hita mihitsy tsinona zay anaovana anazy nge mandehana eto any amin'ny coiffure fa tsy tapahany zany na ny singany ray aza zay naiky ve izy tsy nanaiky mihitsy izy zany ve izy aza tafatsangana teo amin'ny seza mipetrahany mihitsy raha vonandrian'le hoe ho tapahako ny voloko nefa ianao zao raha bory volo tena vao maika tsara tarebe mihitsy ka tsy hitako mihitsy angery fanja zay atao ohatrany tsy te andany tenina sady nomeny vola koa reto hoe mba andehanako any amin'ny coiffure fa ngahany amin'ireny coiffure reny tsy haiko fa reto no nomeny zay ambony eo de vidanana zavatra hafa tena miadana kenao ry Noro amin'iny fahaliany zany tokoa zany mihitsy nefa zany ndray no ohatrany mitady daladala hoe isaraka amiko tsotra amiko loatra izy fa zany no tena mitapy tena very ianao raha miala amin'iny fahaliany mariny fa andao aloha andeha amin'izay tsika de izao fitafiana maloto be zao ve no entiko hitrany amin'ny coiffure sa andrasanao ivelany da omenako tenao mandrapavita amin'ny voloko ary zay tokoa reny mety aiza ianao raha be tokotany inona indray ty akano ny tonona anarany ty ry Noro ay ve ka zany ny anaranao
Fa maninona ny nafeniny? Ino ny karapanondronao? So ihany aloha fa vao teo ampanasana lamba fa tsy efa nipasoka. Fa angalo manana tokotany be mihitsy ianao no atao an'izany ny anarany, ha? Aza mba manany ihany kely Ronoro. Ninao aza nge ka teny tanina renina sy tsara lalàna ny tokotaninao e. Aza mba mifanala-baraka ary faly a. Ianao raha hitako namaky ravaty mihitsy raha vao nahita anako. Ka saika kendako. Mbola tsy nahita ohatranao mihitsy ange Ronoro e. Aiza ve ka ny ziponao hatreny akitro kely de miaraka amin'ny ambonina akanjo ba matevinako. Ka zany ny nanananaiko. Roa volana lasa tokoa moa zay. Tadidiko ange ianao raha vao nahita e. Le nitsika vendrana de sady nangididy tongotra ohatran'ny te anatona angambany. Teza koa e. Hitako. Mahasosotra. Ka ianao aneo manao anahy nefa rehefa atao tsy mahazaka akory. Ka raha tsy fitonao ako no nijorojoro tena tsara lalàna sy tarina renina teniko. Fa inona tokoa aloha ny antony? Vazovazo tokoa atao fa tsy mbola nolazainao ahy mihitsy nge. Sangery faly ny azo tamin'olona ny natongavako taty Antananarivo e. Mbola 12 taona tamin'izany. Za zao 17 taona. De rehefa kelikely zany anamboarana karapanondro. De mpivavaka be zany le ramatoa. Fa le rangahy tena mifanohatra be amin'le ramatoa mihitsy. De ndre lahatsy zany rehefa hoe lasa mivavaka ohatran'ny fanao zany le ramatoa de izay no tao an-trano. De nitereny anaovana firaizana. So ihany nefa fa natanjaka de natohatra azy tsara sady le rangahy koa fa reraky ny toka sotrony fa pisotro toka be mihitsy mantsy le izy. Saika nidiran-doza nge ianao zany Ronoro e. Zany tsoka nandosotrako de tsy miverina tany tsony de izay. De taiza foana ianao hatramin'ny nahitako anao inka? Tany amin'le ravaviny le mpiasan'olona namako. 2 andro nipetrahako tao amin'ny vehivavy io. Izy rery moa no nitokatrano tao tamin'izay e. De nitereny tady vola faran'izay aingana. De ahoana? Ko aiza nefa moa. Ny fivarota-tena hozy izy ny vola vetivety. De raha azoko tsara nge zany voalohany joronao teny amin'ny sisin-dalana zany le nahitako anao iny. So ihany aloha fa tojaonao ary faly. Ka atao vianatra zany rehetraretra zany. Fa mbola averiko eto indray Ronoro. Fa matoa za mbola mitazona anao atao tranoko. De vonona ny anambady anao ary iny mbola ho any amin'ny ray aman-dreninao tsika fa aza matahotra. Tiako ianao de mananatra sy manoro anao foana nge. Tsapako tokoa fa tena tia ianao ary faly. Ka zay mantsy. Tsy ahita lehilahy toa anao ary manomboka izao de anaraka foana ny zay lazainao rehetra e. Fa angatsy maintsy miara mifaly foana ianao vao afaka manao zavatra e. Ka tsy tiako angery fanja manao zavatra tsy akasitrahany. Dadanay sy mamanay indray de tsy batoa zany. Na mifampiresaka aza mbola tsy hitako nataon'izy ireo e. Sady samy manao zay tiany de izay zany anao mihina ny tady kiraro izy mivady e. Faly indray aloha de manoro azy zavatra maro e. Tena isorako azy mihitsy ary zaniko. Sady tsotra be izy iny. Zany mihitsy. Vao miara-bazy fotsiny de efa misokatra amin'ny paosiny manome vola. Nitantareko azy nge ny fiainanareo e. Ay ve. Tena ngoraka mafy mihitsy izy fa rehefa vilany tsena ny Analakely tsika de vidianako akanjo sy kiraro koa ianao. Tena misaotra mialoha e. Ronoro. Ary lasa ohatran'ny tsara taresy lasa madinga le fanjanamanao iny e. Ka mahasositra ngery faly mahita anazy misavoritaka e. Nefa izy mampalahelo ahy de entiko miaraka amiko metsena foana. Za nefa mihaingo fatratra. De izay no vidianako akanjo azoko. Vidy kapa de vidianako izy, mividy pôketra de vidianako koa izy. Ka mba olona tsotra kosa nge ianao zany Ronoro e. De tsy matezitra anao very faly ny anaovako an'izany? Nahoana moka vola efa nomeko anao reniko de izy anaovanao azy ihany. Ianao no tena olona tsotra ary faly fa ono aloha e. Maninona ho raha hoe alaina nampy anao ato an-trano izy iny de asa tsika hoe omena karaha misam-bolana ahoana ny hevitry noriko Tena hevitra tsara tokoa zany ary noko fa tena faly ny fanja ihany koa. Ka firy taona moa izy iny? Lazainy hoe 12 taona. De izy no vavy matoa amin'izy Menada zany. Zareo moa tsy dimy Menada ny zanaky ny ray aman-dreniny. Dadany zareo koa tsy manome vola mihitsy ao an-tranoko.
zarara mihinan-kanina izy mihinan-kavy. Mampalahelo mihitsy angery zareo reny e. De hono atao kilasy mody sa atao kilasy mandry? Aleo zay tiany re. Ny tranondry zareo raha teo moa ohatrany tsy lavitra etoko. Zay fa aleo aloha andeha andro Ronory fa ohatrany mafana be zany andro zany. Za koa andeha hijery ny sakafontsika any an-dakozia fa efa meo alina ihany ny andro. Ity faly tena tsara darely izy noron'ny lahy iny, tena mariny. Fa hono taiza lesy nahitany lany izy iny? Marina rehetra letsy tsy filaza. Tany ambanivohitra letsy e. Bebe anay leo mitantara taloha tamin'izay mbola ankizy fa nisy ny zany zaza vavin-drano zany ary ankehitriny aho zao mahita azy mivantana ary tena mino fa misy mihitsy zany lesy hatramin'izay ka tsy azoko nge hoe aiza lamy mahita zaza vavin-drano e. Ka inoron'ny lahy iny lesy fa iza ndray araky ny lazainy bebe anay mantsy de tadidiko tsara hoe lava volo be hono zany sady tsara tare zany zaza vavin-drano zany de noro no anarany ka mazava ho azy lesy zany fa zaza vavin-drano inoron'ny lahy iny angano mba avanantitra lesy ny lahy tsy zaza vavin-drano zany noro e mazava milava izy zany fa hono aloha tena tia akondro ve aloha izy iny tena tia izy fa tsy azoko fa hono ina ny lavana ka ary tsy tia sira sy trondro le ty le tsy bandy mampome fa hono tsoroko amin'ny langely ty rady fa rehefa trondro ny lokanay de ataony noro be sira zany hono nitiavany azoko ka efa zaza vavin-drano mivoatra zany ny anareo fa tsy ao anaty ranontsoniko laha ty lesy rady de tena tsy resy dohika mihitsiko andao am'izay lesy asa fa efa lany koa ty ny sakafo andao ary tena tratra riva koa tiako efa mialina ihany ny andro io eny mba misy tanàna ka ary ohatry mifefy mihitsy angizy zany de aiza no idirana am'izao le aza zove oy ary misy olona zany zovo fa taiza mipoirany ary iza ny tatavinao tena feon-dehilahy mahaizina koa moa ka tsy hita ny tarehaniko aza mieritreritra nidy tato elahy fa tsy ho tafidy tato velively de fa miteny mandehana miverina andray zany fahasahiny ty lehilahy ty ary sady lasa nge izy zany fa tsy azoko mihitsy hoe taiza ary nipoirany de tsy hitako koa ny dirany za kosa aloha tsy maintsy tafiditra ao nafaly ianao natezitra leka ndrefana ny tifiny teo za navaratra ato de avy eo eniko tamboho na avy azy io tsy maintsy todika zay raso aloha krisa moramora lanitro to mbola ala be mikitroko ty fa tsy tanàna akory nefa de mifefy aleo rangahy irosy ihany ka tena iazakazaka ka ary ohatra misy manaraka ange zany aloha iazakazaka mafy ihany tena misy manaraka mihitsy ka faly mivoaza am'izay ary voaza am'izay rehefa mazava be ny andro Ronoro eny mba matory maraina fa tsy miasako sambasamba mba nahitanao natory maraina koatra mahamenatra be anazy amin'ny matory maraina zany ka aleo aloha iary neto ka fa hono ary faly fa naninaka ianao no nisefisefy be oatra nyreny misy manenjika ireny tsy fantatro akory ary zany ko mety nanofy angambo ianao zanyko eny nanofy ianao zany fa mandehana manao dosy fa zany de ikarakara ny sakafonao eny ary nanofy tokoa alina ty indray le lehilahy mpanadala ty
lalako izany raha olona. Manao ny Noro? Manao ny Rado? Ina vaovao? Any aminao ka. Sao ndeha hitseny izao e, gatsy ny asa? Tena tsy salama dia nahazo repo e. Ay ve. Olona mirejareja be izao ny dia hoe marary. Kamo fotsiny ity. Fa zao lava sady tsara ny izany volon'ny Noro izany e. Mbola tsy nikasihan'ny ety mihitsy ohatra amin'izay na volo anazy. Zazavavy ny rano koa ve anety volo e. Dia ono lava volo toy izao daholo ve nareo rehetra sa inona koa nidirany ty amin'izany? Izany tokoa e. Izay mpiavana rehetra mihitsy lava volondoha daholo. Ray mivainga an'izany ry faly fa izy menakavo ny lava volo ohatrany hoe manelingelina anareo ve aloha e. Hitako sady mipahatalana. Tsy misy an'izany re Rado enao koa. Ka eny fanontaniana ihany iny aloha fa azao tia gato ve aloha nareo e. Zay fa misy resakanina. Za aloha ohatrany tsy dia volo loatra fa fanja ngamba ny tseko ahoana ry fanja. Indrerino fa manao izay atapaka ny tendako eto fotsiny. Lazao ary izay tianareo fa vidiako e. Ranom-boankazo ary atao e. Andao ary aty mba omeo soda lehibe iray ny ramose dia ataovy amin'ilay biscuit 18 petit beurre ireny. Biscuit tsy milay izany. Ka manao na patron? Aza mba mifanala lisa faly arina izany ko tsy patron ve nareo rehefa hoe te hiasa dia miasa, rehefa tsy te hiasa dia tsy miasa. Ka za lisa nandeha namandrika vorona tany ambanivohitra. Dia nahazo firelaka vovo no nataoko e. Hatramin'izao aloha mbola tsy nahazo fa raha azo keo kosa aloha tsy havotsotsotsony e. Ela ty lesy Rado. Eny meza tsara e. Fa ela mihitsy no irarakivy. Ahita izay ho azo koa. Fa angamo olo ty tsy trondro ny fandriana amin'ny vovo. Marina ny ela. Apetraka any anaty rano ny vovo dia tamy eo izay tonga ao. Fa zazavavy ny rano no trato fa ho hitan'ny latsara. Tena efa mitapy ty bandy ty. Fa naninona ary lery. Tena ialy eto ka. Fa inona koa nefa moa no hijanonako eto e. Ny andro te efa alina be. Jereo nge izany feo mampatahotra be izany. Nefa aiza nga nefa ny lalany. Aleo rangahy hitsy maroaka aloha ny mihitsiny. Iza? Za tompoko. Fa tsy efa miteny amin'ny lahy hoe tsy mahazo mandeha ty lahy Hoay, ary tao Rado ty. Tena Rado. Tena faly be mahita azy. Avitra ihany alary faly. Ho hitan'ny latsara ny azo ny lahy fa be lo loatra. Tena tsy tratra tsony izy. Fa tsy azo koa inona reny ataony Rado reny. Fa indy tamin'ity olona biby io ka. Oay, ary mitady andrapakanga izy zany eto ary tongotro ka. Lasa izy teo. Tena tsy hitany aka. Ary mahafinaritra be ty toeran'ity izany. Lasa aloha isasy tsy mihitsy raha mihitsika. Tsy azoko ty eny, tsy azoko ty anio Fa izany e. Tsy azoko ty anio fa anay Iza koa ty olona misarakorako volo ty. Atra ity aratsy ny tarehany. Tena mampatahotra. Aleo elany ty sody andozaka. Fa maninona Dia tsy haiko mihitsy akia indro zay. Ary avy eo koa tsy tafafo maraina ohatra ny fifoazana izy. Dia mety hoe nanonofo ratsy be ve izy tamin'izany Asa mihitsy akia ry fanja. Tia indray le rifa tamy. Ny aloha dia hanina ihany Moramora ry fanja. Manahoana nareo rovavy? Tsara fa misaotra Ary hoay izy izany. Andeha vity kapa mamanay ahy
fa ono ary noro ary falo ato tsy mba tia metsena rehefa andro tsy fiasana toy izao manao raha ohatranao izy ko kosa fa zao ry izy rovavy mba afaka anampy vidy kiraro ve nareo tsy maninona ka tena tsotra ny tia noro ty ianao ny tena tsotra be rato raha mba fantatro mantsy nikitrikitrika ao andohako eny fa zay tianareo koa lazao fa vidiako za aloha dia ko fempanahara-panjaitra fotsiny nefa mba mahazo zay tokony ho azoko ihany ve ohatry ny kamokamo zany ka fa maninona mihitsy ary amin'ny manofo ratsy be ohatreny foana sady mahagaga ana dia ohatrany hoe nofo mitoy izany foana le izy tsapako mihitsy aloha hatramin'izay nyresahany rado an'le hoe zazavavin-drano zazavavin-drano iny dia ohatrany manofo mampatahotra be izany foana teny mahagaga dia rado hitako foana ao anatin'le nofoko nefa ny daly ohatrany tsy tia halala zany mihitsy ary ohatrany hoe mikasa hamono ahy mihitsy ny daly rehefa tsy manaraka ny teniny ozy izy dia tsy tokony hiditra ao amin'le toerana dia nofo ka nofo ihany tokoa ve aloha zany roviana ihany ho atsika no any amin'ray aman-dreninao lolo miandry kely mihitsy aloha ronoro eny fa tsy maintsy hoantsika fa aza matahotra dia avy eo koa ho any ambanivohitra any aminay tsika eny fa ono aloha ahoana tokoa azao no ikarakarana ny kara-panondronao aiza ny kopy satria rehefa isoratra nge tsika tsy maintsy ilainy zany ary maninona raha alaitsika any amin'le ny asako taloha ny kopiako eny tsy maninona fa alaitsika any zany fa ndao mba hijery sary mihitsika aloha ronoro fa ohatrany tsy hita mihitsy ity izy atao andao dia hoentina koa fanja tsy olan'izany ka hoentina izy sady ohatrany misy filma gasy tsara be mihitsy mandeha any oniko andraso ary andeha ampiomana ny fanja ndao ary tena nafinatra be le izy tsara mihitsy fa tena zany mihitsy mba tia zavatra nareo reto ka aiza koa mariny nanenenako foana nijery n'iny filma iny teo iny fa maninona filma tsara be iny dia tsy tia mifaly ka filma mampatahotrako marina raha tsy saika ny vady-po nahita n'ireny olona kely be dehibe ireny miorona mihitsy ange nododohako ny anefa mahafinaritra mihitsy mahita azy rehetra mifanaretsaka ny anaty ala ary hitan'olo moa le raha ile sarakirako volo be iny ajanony any zany resaka zany ka ajanony any sady ny andro tefa alina nareo miresadresaka n'izany eo ary faly tika saro tahotra mangina hoaka ndao amin'izay ody miavinavina be ny naman'izany tato ato rado manahoana aloha lahy aritako moa vakivava mihitsy reny sipanylahy reny taloko tena miavinavina mihitsy lahy ty adalana ny ritsy ny azy reny inona ny avinavonako za efa manana olo tiana dia tsy afaka niaraka amin'ny tsony lesy marina aloha zay fa efa miboana an'ireny zazavavin-drano reny tokoa ny toerana lahy le tsy rado aza miteniteny an'izany tsony ohatrany lasa manonofo ratsy foana raha vao mikozy an'izany lahy manonofo ratsy ahola ly tiry faly zany ho ka aiza moa elany tsy hanonofo ratsy zazavavin-drano ve lesy miara matory amin'ny lako ajanony any zany resaka ilahy zany ka nefa za zao saky ilaza porofo amin'ny lahy fa tena zazavavin-drano ny oro ny lahy io porofina ly ty zany rado ny vava ny oro mihitsy ly tiano ny laza fa izy menakavo ny de lava volo be daholo inoko fa tsy kisendrasendra zany sendra tafahoana teny etseny zay mantsy no lasalasa ny vavan'oro ka ahoana ny hevitra lamy zany ajanony any lesy zany ka aleoa hiditra any ampiasana ka eo lahy ay rono dia tena samy ve nanomenao ny fotsiny ka io hitanao io izy ioko ay rojo volamena tena tsara be nge le izy tsara be mihitsy tsotra be kihiny rado iny
de ahoana zao ny lazainao amin'ny faly ho lazaina ve hoe nomeny rado de ao ataona tokoa moa zany ohatrany tsy sahy teny an'izany ako raha za koa aloha nytoanao tsy miteka sao anahiranako de raha manontany fotsiny faly de lazaiko hoe nividiako tamin'olona ity fa de inona tokoa no mahatonga ny rado iny anomean'io zavatra io foana e ka tsy haiko mihitsy ry Fanja ndao aloha karakara sakafo amin'izay tsika fa taondro ihany ity ny andro ka fa elahy ty moa zany ny tena be mokondoha tsy maintsy miditra ato amin'ity lapako ty foana ka tsy azoko ange hoe inona no ananakana ny lahy tsy hiditra ato zao ary hitany lahy reo vehivavy be dehibe reo azo ny lavadina daholo reo afa-tsy ry iray mipetraka amin'ny seza tsara terery andry zay fa lasa fa toerana inona ary ny ato ohatray reto vehivavy isan-karazany tsara tarehibe daholo reto izy ndry ineny fa manatona izy rehetra marina mafy ino no ataoko tsy andositra tsony aloha fa ina koa tadalana ataon'reto vehivavy reto marina tsy ho torana eto marina manafosafo sy manorokoroka daholo izy rehetra ndry ary hitan'lera iny fa tsy tia azy de lasa izy lanitro ary to manidiny ty izy ary lasa ratsy tarebe indray oloninona rereto hoe iny ko fa nanidina ndray de niova ndray ko oay tena lasa daholo reto zazavavy reto nanidina teo anatrehako fotsiny izy rehetra nohatra ny hoe tsara i olona ratsy be daholo so ihany aloha fa tsy roboka tamin'ireny fa ry zazavavy ray reny tiako na de tsy hitako aza ny endriny hoeny aminy aka na de io aram-bato be io aza ny akarako tsy maintsy azoko rangahy atreto ihany fa hoaizy lahy ty voalazanao hoe ary tsy maintsy hoeny any na de sakananao azy fantatro efa hatramin'ny elany ela fa be dido ka zao hiady amiko zany lahy tsy matahotra fa samy lehilahy tsika tairo ary ino lehilahy tsy makay zany elako fotsiny akapoko amin'io vato maranitra be milohany ity de vaky any iny tsy moramora nanaovana an'izany ka raha tsy atodika hoe akapoka fotsiny de vaky alefasy any dry fangary eraka sady mahery mihina-tsakainga raha namana ka misaho akasady fa ny ataoko aloha de tsy maintsy mianika ny aram-bato zany loka tsy misy tsy ho azo ny lahy zany izy ka ho ito eo ka tsy anaiky aly ty ka tena voatazony maro ny tongotro aleo aloha takadakako zay aleo enjerany ambany any sady efa avavo zany misy anay zany mialala aho kay zay kay ny lohako marina atsoro ny tongotro tsy avotsotro le tsy ty tsy mahazo miakatra an'izany laho iny ary ny any lahy mafy loloatra ka ino fa nenjera tsara ho azy zay ka tena efa kely sisa de tonga io efa tazako manangasanga izy faly faly oe faly miantso ahy izy faly faly efa maraina ny andro merena am'izay fa sao de tareo ianao oay fa ay mo noro aleto koa iarina ka fa maninona mihitsy ary faly ty lasa ohatra ny hafahafa be zany sa ve hoe so de mba manao sipahafary izy sary ohatra ny hitaketsady aky izy zany ronoro fanjako aza mampitombo ny fitaintainany kioky indria de tena tsotra be aloha ve zany rafozanao zany tena olona tsotra tokoa ry zareo ry fanja nareo zao bavoko sira lahany faly azy de tena nandray ahy tsara fa zaho lasa saina foana hoe mba hanao ahoana ary zany atao mariazy zany de roviana ono nareo no any ambany vohatra araka miteneniny faly aloha de hoe afaka tapa-bolana sady am'izay koa no naovana ny fangatahana any amin'ireo ray aman-dreniko zany ohatra ny hitako eto zany lanona be amin'ny mariazy nareo zany marina engane tsy ho ely zany
Ahoana tokoa ary? Ohatrany hoe marina ihany ny voalazan'ny Rato. Sao dia mba olona hafahafa tokoa ary tia Noro ty. Sao dia hitikizo ary hanambady azy io. Dia avy eo hanofo ratsy foana koa. Dia amin'ny fomba ahoana nefa no isarahako aminy? Zaho koa nefa efa nipingapinga nitondra azy tany amin'ny dada sy niny. Inona rena ataoko e? Aleo rangaha ho any amin'ny Rado aloha ka hevitra dia sady izy raha teo mba namana akaikikaiky. Aleo zay no atao rangaha. Tsy efa miteny an'lava fa olona hafahafa io Noro ny lahy io a. Ka ny olana angely tsy Rado za tsy tia saraka aminy. Olo tiry faly ka na mampahory lava aza ve lesy ny fisiny dia mbola ieretan'ny lahy ihany a. Raha za aloha notra ny lahy ateriko any ambanivohitra any io any amin'izay nangalana avereno any io. Ka leo aloha le tsy eritreritra aloha ka. Raha za na zavatra anankiray sosokevitra ameko ny lahy anaovy toetra tsy zaka dia mandeha izy mifarany. Tsy haiko hoe ohatra ve ozy izy lahy hoe ampirafesina. Tsy vita an'izay fitondran'la vehivavy mihitsy ohatrano. Tena ohatrany tsy ho vitako le tsy zany Rato ka kosika loko zay eritreritra lahy ihany ioko. Ny aloha mba hevitra ihany zay. Potika ihany fanantenako ry Fanja. Ary tena tsy namitaka ny eritreritra fa tena manana sipa tokoa fa tena tsy napoziko hoe ivaly nanao toetra toriny. Sahany ve ny nitondra vehivavy tato trano e? Tena sahany eke. Zao teniko amindry nitokantrano fiafiana fa aza miala eto mihitsy ninona nataony. Ka tsy ala eto tokoa ary Fanja. Hoaizako nefa moana dia aza sady izy tsy tapaka manome vola ihany. Ka na mahita le koa azy ianao aleo mijanona ety ihany e. Zay mandeha ihany anie ny vakivaky tongotra e. Izay mihitsy ake ry Fanja. Noro fa maninona ho ianao mibongo maso foana e? Raha mba fantatrao mantsy Rato. Fa misy inona ry Noro? Ka ampirafesin'ny faly ange zaho e. Entina ao an-trano mihitsy ny sipany. Ry Noro tena efa tsy tianao tsony izy zany. Mba mieritrereta ihany aloha. Za nefa ne tena tia azy. Ny alo torohevitra aza nomeko anao e. Hoe? Raha za loatra anao ampirafesiko koa izy dia mipetraka. Tsy anao an'izany Rato. Dia hiaritra fotsiny eo ve zany ianao e? Eretako e, satria tiako izy. Eny, ianao milaza fa tia azy fa izy anie tsy tia anao akory. Fa nahoana? Zany e. Noro. Zany tia anao e. Rato? Ahoana? Marina zany ry Noro. Tena tia anao ary vonina ny anambady anao avy hatrany. Tsy Rato Kay. Akarary ny andohako zany miresaka aminao zany fa aleo ody amin'izay fa sao dia tara ny sakafonay ka mandra-piona ianao. Dia sahany veky miteny izany nefa hifaly namany. Manjary mahasorena ndraiky iny Rato iny ka. Sahany tokoa. Tsy resaka amin'ny intsony ka. Ndia ho averiko any amin'ny dolo ireo zavatra nividiany rehetrarehetra ireo. Ny ahy tsy maninona na tsy verina azy e. Tena marary anaky izany lohako ry Fanja ka. Aloha misy ny aloha andeha toro kely aloha ka. Mandeha any e, aleo ataoko ny raharaha rehetrarehetra e. Faly. Firy zao ny tonga sahady izy. Ary to tonga lobe ianao zany? Ary tsy niaraka tamin'ilay vehivavy ka nitraso raha rodiko resahana amin'izay. Faly fa inona lazao mihitsy re izy tsy mety nataoko anao e. Ka natonga anao ampirafy Ny toeranao amin'ity trano ity mihitsy tsy tiako e. Fa nahoana ry Faly? Maninona? Zany fotsiny. Mandeha any ianao mody any ambanivohitra ka. Faly tsy napoziko ianao no anao toy izao. Fa inona e? Ve rehefa vita izay nilainao tamiko tamin'ny nandritra an'izay 5 volana izay dia roanao ahy e. Lehilahy tsy vanina ianao.
Ka tsy napoziko hoe zazavavin-drano ianao hoe raha tsy zany tsy nitehiriziko tato an-tranoko. Maninona ry faly? Zany Zazavavin-drano ahoana? Teniteny foana tenao. fa inona indray ary ianao ha? Inona? Mazava ry faly, tena mazava. Tsy tia atsony ianao fa zany ho adala mbola mijanona eto ihany. Aleo andeha. Mofy azoko eto ireo zavatra rehetra nividinao anareo. Eto daholo ihany ireo e. Misaotra. Fa ngazo andro efa arivo zao no andeha ianao ha? Tsy rarahanao zany e. Fanja! Aty ahy e. Avy Fanja pio aorono ny entako e. Fa maninona ny noro ny tomany? Fanga tena androany fany ianao? Androany ahy e. Tena lehilahy tsy vanina. Miangavy ianao ry noro tsy hetsikety ianao amin'ity andro efa alina ity e. Aleo tokoa kiraha-pitso marina ny mandeha ry noro a. Ao aorono ny entako ry Fanja. Makanisa ty ianao ry Fanja rehefa avy eo a? Eny tompoko. Noro a, anatranao otrany aminareo a, de mba hitako ny misy anareo de rehefa misy fotoana de makany aminao. Eny, tsy maninona e. Fanja! Ahoana tompoko? Midira vetivety eo ianao, avy e? Ento? Reto volo reto mba omeo noro e. Zay de mandehana am'izay ary. Kena lazainy anao teo? Ireto ny volanao e. Tsy niteny akoatran'izay izy. Zao ve ianao vao tonga ry Fanja? Eny tompoko, ary saika hakanitako aho tompoko. Fa nga tsy asa ato intsony ianao ka? Eny tompoko. Miangavy ianao aloha ry Fanja, mijanona miasa ato fa ampitomboky ny karamanao. Ho sahirana rery ato raha andeha ianao marina e. Aleo ho sahirana any, ary ranga am'teny hoe sarao noro. Ka ahoana ry Fanja ekenao ve zany ha? Fa saika adingo tokoa azafady vetivety aloha e. Ireto mba omeo andrado namanao, rojo volamena no anatin'ity boaty tsara tarehy ity a. Omena andrado fa inona ny antony ka? Takatronora nefa mitady anodikodina ny sainy amin'ny fanomezana zavatra isan-karazany rado e. Irado namanao zany. De aleo ny averiny reny am'izay hono tonga saina tsara rato e. Ay ve nisy an'izany e. Maharatraka eo lahy rado mila fanazavana. Fa hoaiza ianao e. Zany e. Miangavy ianao aloha ry Fanja. Andraso eo ihany aloha ny trano, andraso eo aloha. Hoay, miritina toy ny biby masika izy marina. De gaga hoe izy mitady amin'ty andro lahady arivako. Mipetra aloha lahy, mipetra lahy. Fangay lahy moa nytompo-trano ka ilandray mampipetraka aia. Inona moa nantony nanomezany lahanora ny reto korotan-javatra reto ka? Korotan-javatra inona ireo e. Sakaiza manody lahy rado Ay nitady avy ny lany rebirebe ny noro. Endra nefa letsy izy ka tsy azony lahy. Matokony namerina an'ireo zavatra omeny lahy ho azy ireo. Inona mihitsy ny tena ao an-tsainy lahy ty rado Te moramora ny lahy mandeha any lahy ho Ary tsoriko amin'ny lahy koa fa nazaza vavin-draha ninona de tiako foana e. Za nadala no ny rebireben'ny lahy fotsiny teo. Tena ifonako ry Fanja, lelafiko ny fahaladianao e. Andao any amin'ny misy anorontsika akazy any. Lavitra be ngeny misy azy e. Sady am'izay mandeha anaty kiritralana eny lalana makany e. Tsy maninona zany ry Fanja. Tia hita ny noro tena tia hita azy mafy malahelo azy mafy mihitsy angeza ry Fanja. Vao 5 andro nefa angeza eny nandehanany e. Andao ry Fanja, na hanofa fiara mihitsy azy tsika andehanana any tsy maintsy tonga any. Lasa izy teo? Iry miresaka mibera zokinao ry e. Fa tapa-kevitra niverina amin'ny any ve aloha ianao e. Raha tsy isy ny ray aman-dreny mangataka ty tsy ala ty tsony ary Fanja. Tsy hitanao moa fa rediredy reny azy teny ambony fiara zany e. Zany? Iny eny fa tamin'ny zareo e. Ornoro de tamana ty ny valahako Ornoro Tena mahafinaritra tokoa loha ty, tena marina. Ary Fanja ve mba tamany? Edrey.
mba ento mijery tanàna koa izy ry Bera. Ndao ary zany vonona foana amin'izay aleha rehetra fa mahafinaritra be ny anadahanao indro noroka. Zany ny fianakavianao rehetra koa tena mahay mandray tsara fa hono aloha ahoana ozy izy ry zareo tamin'ny anao tonga tatika? Zanga sany laza hoe nanambady fa hoana ka ireo olona ny asako taloha koa natao ohatra angamba dia tsy sany teny hoe tsy tany amin'ny tsony ako. Noro tana alahelo amiko ve ianao? Nalahelo mafy loatra ano hoe nefa na izany aza tsy mitana alahelo aminao tena ataoko anatra ho ary ny namana ry Noro. Tena tsy mila namana tsony marina raha araka ireny lazainao tamiko ireny dia te hiaraka amiko izy dia nanao an'izay ampisarana antsika. Izay mihitsy tena hitako hoe nitsiriritranao izy. Ndre mandeha izay izy na aloha-bava hoe fa nahoana ny mahazo sipa tsara foana. Tena ahavitana zavatra tsy tokoa aloha ilay fitsiriritany. Ary eto vao tena tonga saina ry Noro ny amin'ilay nofoko. Ny amin'ilay nofonao? Nisy an'rady foana ange ilay nofoko gaga tokoa zany ary efa azoko nofo mihitsy zany zavatra ataony zany fa zany ohatrany tsy tonga saina hatramin'izay. Tantara hoe izany nofonao zany? Tena ohatrany hoe niseho vatana mihitsy rady nanakana izy ary ny fiarahana aminao ka ilay izy nefa tsy nahasaka nahy mihitsy aloha rady dia resika izy zany hoe tsy nahatanteraka ny tetry-dratsiny zany ny tena mariny dia ho tafakambana ihany tsika ry Noro satria lavo zany le mpisakana. Eny ianao nefa ho tantaraiko anao le nofoko tsy miala ato an-tsaiko mihitsy mantsy le izy hatramin'izao ko. Arabaina tonga soa amin'izany Antananarivo ry Bera. Hitako faly ery nge fanja nahazo namana amin'ny Bera Sako aloha tena faly nanamana amin'ny fanja marina dia anjaranao indray zany zao ry fanja manoro amin'ny Bera ny atao trano rehetra Eny tompoko andao ry Bera. Tena ry fanja sambatra ihany kalan'olo nahazo vatom-panan-karena nefa tena tsotra miadana mihitsy aloha izy ka anasa kibo tsara zany aloha amin'ny mariazy ny kalan'olo io ahoana koa ny fomba anasana kibo ry Bera? Ry fanja ny fanaonay ny manko rehefa any ambanivohitra rehefa misy raharaha goavana salamire dia 2 na 3 andro meloha alohan'ilay finanam-be dia tsy mihinana sakafo mavesatra mihitsy. Dia zay zany le hoe manasa kibo trano mihitsy ko eny fa atoroko any Bera amin'izay aloha ny atao trano rehetrarehetra marina tokoa zany efa fomba mihitsy matsy ny ato ka sao dia ny hevitra fivoahana indray ny idirana Bera. Day ratsy be zany ka hoana tamana tsara very le valy tamana tokoa moka dia hono ary faly dia anareo ve zany ty trano goavana be ty ka zany tokoa aloha ay ny vidiko mihitsy izy ty ny tena marina Havenao ato ry Bera fa nitady anga kalanoroka ka saika anytany aho hoe rovina moa zany no tsenana ary zareo any ambanivohitra ko tsy hoe 5 andro alohan'ny mariazy akory zareo no tonga fa nga adinonao sady noro tsy tadidiko fotsiny ka aleo izay sy fanja no itsenandro zareo mety zay sa ahoana ry faly zay ianao zako aloha hiaraka aminareo ka maninona koa raha mandeha ary kalanoro ka dia tsika efatra zany no mariny eno dia ahoana moa zany ary faly avy any amin'ny ray aman-dreninao zany ianao no miainga sa ahoana ka tsy aleo ve manao an'izany toy izay hoe ianao no any ambanivohitra asa tsiko sa ahoana ozy izy ianao ka marina aloha zany sady ireo fianakaviana koa efa nafarana ho aty daholo manahoana reo roa kely rado ay ialahy indray ty avy ny tsena anganareo zany avy ny tsena tokoa zahay zao lesa ry faly fantatro fa mbola tezitra amiko miaba ilahy tena ifonako lesy ny tsy nentina ataoko tsy hafenina ny lafa nananasany ratsy tamin'lahy mihitsy be felonana angamba raha zay no azo ilazana azy fa ny angaviko an'lahy dia aza-pahafantarana ny mpiasa lesy reny nataoko ireny tena hafa-baraka ary matokela fa tsy hanao an'izay lasa rehetra izay tsony ary oka le sompinamana ihany tsika ka za ve moa le tsy maninona
Ingelty izay manony tsy mety any ny diran-doza. Eny tsoriko amin'ny lalo fa raha lehilahy hafa ny teo amin'ny toerako. Ngamba dia ady tsy vita ny nataony tamin'lahy. Fa dia mamela ny lahy aloha. Nefa oka tsy hoe ho amiko ihany fa amin'ny olo-kafa koa dia aza mialina na miady ny anjaran'olona izany letsy. Te mbola mamerina ny fisaorana ny lahy sy rifaly. Dia ho avy anadrika amin'ny mariazinay ve izany ianao Rado? Raha ohatra kosa ve asainareo ve dia anday? Eny letsy tongava fa tsy diso anjara ilana dia tsy misy taratasy fanasany tsony aza. Sady lizy nge tsy any amin'ny hotely no atao fa ao an-tranonay Sinoro ihany. Kosa eny dia eny mbola mamerina ny fisaorana trany dia tantera somatsara ny fanambadianareo. Zay aloha fa lasa afaka 5 andro ane izany Rado hoe. Eny efa fantatra ihany zay mandra-piona aloha. Eny ary mandra-piona ary. Fanja tena tsy manonofo tsony tateraka izy zao efa saika voasapona tokoa zao nofonofonao zao saika tsy natao mariazy ndray kalanoro. Taizandray aloha ny nazahoana an'ity kalanoro ty. Ibera ihany no mampianatra an'izany. Aza eo maso amin'ny falo no miteny an'izany fa tsy teny marina. Rehefa tsy zazavavin-drano ve hoany any dia kalanoro indray. Be rehefa zarotra aza tsy hita an'izay anaovana azy fa maika afa narova tandreo. Tsy efa ho tonga tokoa moa zareo zao. Fa ahoana aloha ny fahitanao amin'izao ry Fanja? Tena tsy hitako tsosy elezany azy Zany tena mahay aloha le nentoan'ny falina nampoatra ny volonao Kapanao volo angeny asany. Mandrosoa ay bebe Za ihany ona ry Fanja. Mba metimety ve zao paozipaoziko zao aloha zao. Tena mety ka, tena mety. Mety ve ry Fanja? Ianao tsy mba miteny Mety re. Manao ny Fanja? Tsara fa ianao manao ana? Ohatray, ary to taitra be no nahita. Ka tsy namposiko ahitanao tsy nako. Ry Fanja, reo dolo ve ny fianakavian-drin'olo? Ie, ary to fantatrao avy hatrany fa ahoana? Ka zato fiainginy neny manambara an'izany fa zao aloha ay tena tsara tarehy be no ty ry Fanja. Zany nga? Tena marina mahafinaritra be ery ianao bolangilangina nefa maranidranitra. Voafaritra tsara dolo mihitsy mibikanao anatin'ity robo mavo kely ty Zany nefa nge jereo ny fiaingin'ilay tsy avan'oro Anino? Loko telo miavaka indrindra ny tazana eny amin'izy menakavy. Maitso kely, mangamanga ary mena midorehatra. Ry Fanja, ary taiza anao zany tady anao atraizataiza. Ka ity azo Robera, andao raha ilainao ahy andao. Ny raiko zany izy ty poziny lobaka manga be pataloha menamena be. Fanahoana ny tadiavinao erany trano Ka ty arandia aminao ahy ndao fa entiko andeha amin'izay amin'izay iry zay ndao. Reo nefa nge misy tovavy be dehibe sady tsara tarehy. Fanja ianao mihitsy ny tiako. Satria foana hitanitsy amin'ny anao toy izao. Aza finna mafy fa sepotra ka. Fanja, mahafinaritra be ianao. Zay fa tapitra le iry. Mbola Ry Fanja, andao andeha isika angeny ianao. Andao andao. Andray, ay ve ka tena mahay mandito izao no ty ry Fanja? Tsy nampianarina fa tonga dia mahay Tena mahay le selasy miodina asy dia miodina roa dia mienjery eo. Azafady nge ry Fanja, avy ianao Nampiasan'ilay raha ty mihitsy ho tapitra ilay hira nanatonany marina raha tsy nianahana fotsiny ny bera. Atsika be ny tevirana ity zany avy eto anilako eto finiko dia mafana lazao ingana zay lazainao tsy misy inona kory fa mba ty resaka aminao fotsiny ako. Ay, tsy misy dikany akory ny entsona hafa aleo ahiditra ka. Fanja, mipetra aloha ianao.
Fanja, mipetra aho tena tiako any ianao marina ane zany ry Fanja. Tsoroko aminao Rado efa manana olo tiana ary tsy ampirafy azy velively marina ve zany ry Fanja? Izy zany ataonao inone ary aleo handefa so arary fo izy mahita antsika miresaka toy zao. Fanja ho andray lasa izy marina fa naninona koa ny raiky piti tampoka tamin'ny Fanja vetivety teo de tsy haiko mihitsy. Fa nanina tany vilany tany nareo ry Fanja? Mandrebireby zany raha olona. Izaka. Raha tonga io ny lehilahy iny Ribera ka mangataka hiara-mandeha aminy de lazao hoe mbola hiara-andy zay hoe. Ay, ato dolo nareo. Miresaka an'ilay zava-misy tamin'iny mariazy iny re zay. Haino fa miresaka an'izany tokoa. De nanontany ahy Rado tany ampiasana hoe iza hono ny lehilahy miaraka amin'ny Fanja fa tiany bengy hono Fanja. Lazao azy ry fary fa le ianada noro no hoe. Fanga. Eny tompo. Ilanonana indray sika atsoatsy. Tena tsara zany ka. De tokony hijanona tinge zany le valy ka raha misy asa ataoko ve tsy maninona ka? Aza matahotra fa hitadiavako ianao hoe inona ny olana amin'izany. Za aloha de sy tia olona toa ny Rado reny ary faly sonoro Zany. Maika fa raha hitany koa ny fianakaviako angamba tsy tony fako nanaovany azy. Fa tena nafinaritra aloha le valy ny mariazinao sy kalanoro teo iny Ho tsarona trany ane ny mariazy ny kalanoro iny. Nisehony soa mafinaritra sy mampalahelo. Nampalahelo tokoa ny nijery any zareo nody any ambanivohitra mbola malemilemy tetolo fa nihinana ny tsy fihinana. Iza kosa. Fa iza kosa ry zareo aza tao an'izany kalanoro zany tsony noro hoe. Fa ngatsy tia ny valilany zany Be raha efa tia andriny vohatra tsika de aza tao an'izany tsony ny fetsona. Eny ara noro Zay haiko. Ny farana teo ary ilay tantara indray miseho no soratany Soza Marie Yolande. Tantara nampitondray ny lohateny hoe ny mariazin'ny kalanoro.